Tem bola falta fargam chicken dem na rakan tipe menta poin kom ma lukere la prate Madagascar. Bola mana iran nul na pambul na pandaram si etamar ni fartan vukat seti akotan panir den chifsin chena indian farsarutan ni fafana I fart. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no anisan'ny mahatonga azy ireo tsy hasoto amin'ny resaka tsy ny iraisam-pirenena na tsy nety Madagasikara fotsiny ihany aza. Toerana namorana fifandraisana amin'ny mpivarotra sy mividy ny marché boursier. Ankoatra ny mankarary izay misy ao aminy dia tsy misy intsony ny mpanelanelana izay tena olana lehibe eto Madagasikara satria ny mpanelanelana no mamaritra ny vidin'ny entana eto Madagasikara. Ny Mercantile Exchange of Madagasikara dia toerana iray ahafahan'ny mpivarotra sy mividy mifandray tsara sady mangarahara ny sehatry ny fatra no hitany lalam-barotra marobe. Madagasikara masy dia firenena mpamokatra raha tsy hitserevatsy ny lavanil ny jirofo ny kafe sy ny sesa ny sisa. Antenena noho izany fa hanampy be dia be ireo mpamboly tokoa ny fijoroan'ny sehatra toy izao.